Құрғаға ұрғаға salamadaolo o andao ndray r tteranotsika ireto tsara hofantatra manaraka iretotsy fandrim-pahalemana mirongatra noho ny faatannamisy etomadagasikar any marotsipohy mitohy ny fanaovana hazalambo ka tafiakatra flomahery ireo efa voasambotra tamin'ny raharaha famonona ireo takalonayna izay nalinankiriny tao marotsipoy ary mbola mitohy atrany ny fnaiaia sy fikarana ireozay ssatela mbola tsy voasambtra tamin'y any ami'n kominina rio ralamaromandiha indray any ana lalava zazavavykely valo taoa novaolana avy eo novonona resaka bois deroze indray dia hiverina eto madagasikara ireo bois deroze izay naondrana tamin'ny andro ny svm tamin'ny taoa efatra ambiny folo s arivo ka ireo nofakafakaina amintsika atao anatin'nyity video ity ka manasantsika rehetra anaraka n'ity video ity atramin'ny farany azadino ny mileke ny videontsika ary tsy aro voatrany ny miabony am'sainna atsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny video zaylefany am'sass tmatamatagasisy toy zao ny fanaovana azy tsy ampiandrela isika fa avtrany tonga de vavany ndaoary iaraha mahita tatoato zay fa tena mirongatrany tsy fandri-pahalemana izay manerna y nos mo izany tsy fandripa haemana izany ary tena hita fa mbola tsy voafehy izany tsy fandri-pahalemana izany a na dia efa manao entso zavatra aza ireo mpitandrony filaminana miezaka mampandritany etsi roa mba hiadina amin'izay tsy fandri-pahalemana izay ka maro ny maneho hhevitra amin'ny anto ny mety aha tonga an'izay tsy fandri-pa halemana izay izay tsy mitsahatra mirongatra tato o ato izay ao mo ireo milaza fa noho ny fahantrana distafa ohatra satria ny fahantrana no mitanylarina voalohany isika madagasikara ka izay no mahatonga any trangana tsy fande-pahalemana izay tsy mitsahatra mirongatra eto mitsika aihayvoka-pikaroana izay nataon'ireopampiantrami avy amin'ny faritramaro manernany nosy manampitrotraka anizany iany koa ny tsy fahampiny ni fandraisanandraikitra avyn'epoarakiydridrrindra isinykolikoly no antony tsy mahafongotra ireo tsy maty manota eto amin'ny tany syny firenena raha ny fanazavana hatraany ao anatin'izay tsy fandri-pa halemana zay a-trany moa dia nyarahantsika nahita ary ny rahanahalala tsy tako na hafeninaintsony nyzavatra nitranga taomarotsopoy anojorobe tamin'iny faraparany herinandro iny izay tena nalazadia nalaza tokoa ny fahafatesan'olona dimy y raha lahabe zao a izay noetinyireo pakakeriny ary rehefa tsy nanome ny vola izay nitakin' ireo pakakeriny ireo mba ho tao ttakalonaina ny fianakaviana dia inyaviatrany nyafara tamin'ny famonoana olo nankitsi rano iny a nyzavanytranga tao marotsopoy anojorobe tao amin'izao ankeritriana nefa ny noho ny ezaka izay ataon'ny mpitandron'ny filaminana dia tafiakatra folomahery ireo efa voasambotra tamin'ny raharaha famonoana ireo takalonaina izay nalanan-kery ny taomarotsopohy ary mbola mitohy ny fanadiadiana sy ny fikarohana ireo izay ambiny ka ireto kosa no efa fantatra ary miriaria any ka anaovantsika filazana amin'ny fanaovana hazalambo irety voatonina anarana manaraka ireto andrea mbola soa emile na atao hoe klopa na leda iany koa ka ny finenany farany tao marotsopohy andozorobey raha fahlemanana risart antsoina hoe le papa nahitanazy farany tao analamirafy foko tany miariko feno komuna ambohibary vohilena madson rene finenan'ny farany tao ambalafaito fokotany ambinany komina sako madinika distrikany tsaratanàna faritra betsoboka raha indria manatena soa feno manana na yfeno finenan'ny farany maroketsa fokotany andranomadio kommuna antenety be anaty volo distrikany anjorobe ary rak taromanana bruno finenan'ny farany tao amin'ny telomita andriamena distrika ny tsaratanàna faritra betsiboaka hisy lelavola hovalsoa homena ireo zay manolotra ireo olona ireo na ny anankiray aza ho any manam-paefana na manome vaovao ahafahana misambotra azy ireo ka noho izany dia tena mitohy ary hita fa manao antso zavatra mihitsysy ny mpitandro filaminana mba hampantry fahalemana ny tany ary mba hahafongotra hatramin'ny fakany anyireo izay tompony antoka amin'izay fanaovana afakanan-khirin' zay a satria tena miaina ao anatin'ny tebitebylava nyvaoaka indrindraindrindra aakny aoeyakeinytsyisyany maromandia indray ao amin'ny diikany alalava dia atramin'ny ray septambra efatra miroolo soriviteo no tsy hita sy ny tadiavina ilay zazavavikely vaovalotonamonja monina ao andamoty fokotany marovato kômina maromandia disika analalava ity tamin'ny atalata telo septambra efatra amyroapolo soranivo nilaza rangahy iray izay vahiany voatonga tsy ela ao an-tanàna fa mahita toerana misy azy fa tsy ambaratelo ary mila manao fombafomba naseindrangahy ny vidysira tantely vary lamba fotsy sy si satroka bory mitovy fanaovan'ny olona mandeha mivavaka ireny ny fianakaviana mba homena azy hoentina mitady ilayzazavavikely misasak' alina ihany izy mivoaka ka tsy milatara isika makazy fankoatr' izay tsy hitaintsony hoy ti rangahy ity izay nilaza tamin'ny fianakavina sy lehiben'ny fokotany ao an-tanàna rosony dia misasaky ny alina miakandrefana miditra anaty alahonko ny lalan'izy ireo ka vata mangatsika n'ilay zaza izay mihantombozina efa misy fofona sady maraitra voaolana nondrovantannny fianakaanahefanoaty hadina ity rangah ity dia nilaza iany izy fa izy ny nanolana sy namono ity zazakely ity ka niharany hatezeram-bahoaka tao an-tanàna ary maty voadaroka ilay rangahy ny farany midika izany fa tsy niandry nympitandron'ny filamenanyintsony ireo fianakaiana ary tsy hiandry iany koa ny fitsarana hanao an'izay asan'izy ireo fa ny azy ireo dia rehefa nahavandoza ianao a dia tsy maintsy sy vonona ho faty satria maso s olo ny maso ary aina no takali ny aina matoa nahavita namono an'la zazavavikely ianao a dia tsy maintsy nyvonony ny fianakaviany ihany ko fa raha sanatria mantsy sy raha mbola hiandry ny mpitandron'ny filaminana sy ny fitsarana mety mbola ho afaka ihany nohonolay iny a afaka volana maromaro na ihany koa afaka ataona maromaro ka nalen'reo fianakaviana avy trany dia novnoan'izy reo itrangahy zay nandoza ity mba hampitandrina anreo zayminia anaoanzay hitsikarasy zay an'ny fareomresak ny bois derose indray fantatra ary iarahan'ny malagasy mahita moa zany izay fanndranana bois derose izay vanisa hatramin'ny elamandraky ty anroanymo dia mbolamisy foana anzany fandranana arimbirenena izanya mandeha ntsokosoko any amin'ny firenenkaf misy ny bois de roze izay maromaro notra teaka any amin'ny frenenkaf anytanzania marimarina kokoa iretobois derozeretozayaondrana tany amin'ny taona efatra mbynyfolosroarivo ka fantatra amin'n'izao fotoana izao fa haverina any madagasikara ireo bois deroze ireo amin'n'ity volana septambra ity arymaro sahady ny miandry ayzanyfiverenany bois deroze zanya anyentanidrazana amin'n'izao fotoana izao araky ny fantatsika moa tamin'izany andro ny efatra ambiny folo sy roa arivo zany dia ny hasvm nyteo ami'ny fitondranna fa tsy midika akory zany fa ny hasvm no nanao hanyty fanondranana boiderose ity fa mety misy olona ny alokaloka tao ambadika an'izay n nanondra ana azy na ihany koa olona izay hafa mihitsy ireo zay mpanao busines sy ny mpanao afera no nanao an'izay fanondranana izay ka lasany fitondrana hasivemayany no maloto amin'izay fandranana bois de roze tamin'ny taona efatra ambiny folosoroa alivo zay satria re zareo ny teo ny fitondrana ka izay no andrasanyvoaka malagasy maro amn'zao fotoana izaoa ny fiverenana azaydero zay tantanyndrazany izay syzay moa nomasaka azonarosy tao anatin'nyity vidéoty tomboklasy tombokovavy misotrantsika rehetra anaraka n'ity vidéo ty atrafarany aziy ilaanydtsayenyy amsssytmataay tmboklasy tombokavy mankasitraka di amyrarso